Ry Andriamanitra ray zanakary fanahy masina ampanitretena lehibe no andreanay ny lohanay eo anaty voninay trao andolianay koa manoloana ny azo fijalianao ary indrindra nateranay ny saotra sy ny dera ny am'izay rehetra fitahinana ataonao taminay efa nadiny aliny fotsiny ara de tena nanehoanao anay fa tianay ianao makasitraka fihinanao zay Jesosy misaotra betsaka ry Jesosy fa fantatrao de fantatrao fa ty ho matotra maritsy izay te hitomba amin'ny fahendrena amin'ny fanarahana anao ary mila ny teninao komba feno ny teninao ny fonay ny fanahinay atao anatinay rehetra amin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao ka raha andeha hamakivaky ny tontolo andro izay hifanerasera amin'izao tontolo zao de manana ny heribe izay eo anatinay mangataka famindrapo sy famelan-keloka hatrany nefany ny am'izay rehetra vita hatramin'izay ka hitanao fa nampalahelo anao sasana kosa sy ny forongony izay mitady hanapotika sy hanapaka ny fifandraisana amin'ny reto zanak'Andriamanitra ireto de didina sy roana tsy hanakely amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta ary atsipy any amin'ny fahirimy rehetra avy satria ano sahaza azy ary ho levona sy ho maika tsy verimberina intsony aminay fa ianao kosa Jesosy Kristy zokinay no ameno ny fanahinay tsirairay aby ho mandrak'izay ko mitenena aminay Jesosy eo fa efa vonona iay no ny mpanomponao. Alleluia, amen. Ny mbola fahamanona ny fahasoavana mampiadarana amintsika tsirairay aby isa-tokantrano isam-batan'olona amin'izao maraina izao ny fahasoavan'ny tompony eo aminao isan'andro isan'andro. Androantsika ry havana de iresaka ny mahasarobidy ny fanatitra ka metrahantsika ny fanontaniana hoe efa vita ve ny fanatitrao. Raha miresaka ny fanatitra ry havana de aoka retsy tonga de isaina vola isika fa andeha aloha ienotsika ny fampianarana tolotry ny tompo atsika azahoantsika miaina tsara ny amin'izany fanatitra izany. Nde hosokavatsika ny baibolitsika ao amin'ny bokin'ny Galatiana. Galatiana toko 2:20. Galatiana toko 2:20. Rehefa hita dia vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Vaombo miaraka amin'ny Kristy amin'ny azo fijalianao ary tsisa ho intsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Fa izay velomako ankehitriny eo amin'ny fo dia ivelomako amin'ny finoana ny zanak'Andriamanitra izay efa tia ahy ka nanolotra ny tenany amonjy ahy. Izay efa tia ahy ka nanolotra ny tenany amonjy ahy. Any amin'ny testamenta taloha ry havana alohana amonjen'Andriamanitra sy nisy fanafahany ny olona iray amin'ny firenena iray ihany koa de miandry izy mandidy mitsy ary izy nitondrana sy anaovana fanatitra na de maika toninona aza raha olombelona ny amin'ilay famonjena ny amin'ny fanafahana izay tadiavina raha tsy misy fanatitra tao de tsy tanteraka ilay famonjena sy ny famelan-keloka ary de mitondra zanak'ondry sy ty zanak'omby tsy misy kilema de alatsaka ny rany ary dorana atao fanatitra de amin'izay ny olon'iny na iny firenena iny vao mahazo ny famelan-keloka avy amin'Andriamanitra. Izany hoe isaky ny manota na tsy manaraka ny sitrapon'Andriamanitra ny olona iray na firenena iray de tsy ahita famonjena mitsy raha tsy misy ny fanatitra. Hitan'Andriamanitra nefa ry havana fa na ho tapitra lany avokoa raha ny ondry amanosy eran'izao tontolo izao de tsy afaka ny fahotany zanak'olombelona mitsy satria be loatra matsy ny raha tsy vitany. Ary de nanapa-kevitra izy ny andefa ny zanan'ilay tokana de Jesosy hidiny ety an-tany mba hanolotra ny tenany ary ombony eo amin'ny azo fijaliana hitondra famonjena antsika. Ary zay ry havana no tokony ho tadiditsika mandrakariva
fa raha tsy nanaiky nanao fanatitra ka nalatsaka ny rano teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy a, dia tsy misy voavonjy isika rehetra miaino izao maraina izao. Indro ary fa efa vita ny famonjena ary dia efa nosokafan'Andriamanitra ho ahy sy ho anao a ny varavaran'ny lanitra mba hidirantsika zanak'olombelona, ary nakato ny sy narindra ny varavaran'ny elo a mba tsy hisy olona hizotra makany intsony na dia iray aza. Mino ry havana fa efa noraisinao izay famonjena tamin'ny fanatitra natolotry Jesosy izay, ary izay indrindra mantsy natonga amin'ny Paoly ilaza any amin'ny Romanina hoe mangataka aminao ary rahalahy, mangataka aminao ary zanako Ziona, atolory ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra. Ary izay ngery havana ilazana hoe tsy Jesosy fotsiny ihany izany no mila manolotra ny tena no fanatitra, fa ity tenantsika ity no mila atolotra ho fanatitra velona sy masina ho an'Andriamanitra. Izany hoe isika rehetra izany ry hava-malalo amin'ny tompo mila manokana fotoana mivavaka ary manolotra ny tenantsika ho an'Andriamanitra ho fanatitra ho azy, ary dia ho an'Andriamanitra tokoa ny tenantsika. Ary izay mahatonga ny tompo hiteny amintsika hoe anaka atolory ahy ny fonao. Ary eo indrindra ry havana no tenenana amintsika hoe mila manomboka ny tenantsika isika, mila ombona ny tenantsika manontolo mba ho fanatitra ho an'Andriamanitra. Ary tenenantsika hoe atolotro ny tenako fanatitra ho anao ry Jesosy, atolotro ny foko, ny fanaiko, eny ny mombamomba rehetra dia atolotro fanatitra ho anao mandrakizay. Tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao ho Jesosy a, dia manolotra ny ainy amonjy ny sakaizany. Izany hoe ny faneom-pitiavana faratapony indrindra ho an'i Jesosy ry havana dia ny fanoloran-tena, ny fanolorana ny fo, ny saina sy ny fanahy ho an'Andriamanitra mandrakizay, atolotra mba ho fanatitra masina ho an'Andriamanitra. Ary dia mbola mipetraka amintsika ny fanontaniana hoe inona amin'io tenantsika io ary no efa mba natolotra ho an'Andriamanitra ho fanatitra. Inona tamin'io tenantsika io? Isika izay milaza fa tia an'Andriamanitra no efa mba nomboina niaraka tamin'i Jesosy mba ho fanatitra ho an'Andriamanitra. Fa hoy isika tery aloha hoe rehefa nao famonjen'Andriamanitra dia tsy maintsy alohavana fanatitra izany, ary fanatitra akasitrahan'Andriamanitra. Hitantsika ny zanak'Israely ry havana fa tsy tafavoaka tany Egypta mihitsy izy ireo raha tsy nanaiky ary nitondra zanak'ondry tsy misy kilema na latsa-dra ary natao fanatitra ho an'Andriamanitra. Ary izay vao tafavoaka tao Egypta. Ko raha tamin'izany fotoana izany no nisy tsy nanatitra fanatitra araka ny baikon'Andriamanitra, enina dia zanak'Israely aza dia mbola tavela voageja tany Egypta mandraka ankehitriny. Ary isika zanak'olombelona ankehitriny amin'izao fotoana izao ry hava-malalo amin'ny tompo tsy tafavoaka tao anatin'ny zioga ny fahotana raha tsy nanolotra ny tenany ho fanatitra i Jesosy mba ho fanafahana antsika. Ry hava-malalo amin'ny tompo, tsy misy amintsika izay mandre amin'izao fotoana izao ka tsy mila famonjena, tsy mila fanafahana. Mety misy olona any a marary miandrandra an'Andriamanitra ilay fanasitranana mahery. Mety misy olona nitototro ny trosa fa miandrandra an'Andriamanitra hoe ataovy manjavona reto trosa reto. Mety misy olona miandrandra lalam-pitahiana ka miandra ny varavaran'ny lanitra hisokatra eo anoloany. Eny, misy karazan-javatra misy famotofoto eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy a, ary na dia efa nametra tanana ary isika
efa natao délivrance nentina ambavaka nefa tsy misy fiovanana inona ry mpiainy malala isany. Raha tiatsika Andriamanitra hetsika hiasa mahery ao amin'ny fiainanao dia tsotra rentaky ny tompo amintsika. Ny teninao, ny fonao, ny fanahinao iray manontolo androany atoloro fanatitra ho an'Andriamanitra. Tsy afaka hita famonjena avy amin'Andriamanitra mihitsy isika ry havana raha tsy manolotra ny momba antsika rehetra, ny tena antsika iray manontolo mihitsy eo apototry ny hazo fijalian'i Jesosy mba homboana indray. Fa ny akamaroan'ny olona mantsy ry havana, Andriamanitra tiany hamonjy azy fa ny vatantenany atolony hanao ny zava-dratsy. Ny akamaroantsika, Andriamanitra tiatsika hakasitraka antsika fa ilay tenantsika atolontsika ny devily sy ny forongony, atolontsika ho an'ny karazana filahana maro. Fa androany ny teninao no andrasan'Andriamanitra amin'izao maraina izao. Vonona ve ianao ka mba ataonao fanatitra kasitrahana ny tenanao. Ilay izy ange ry havana tsy mbola resaka hoe andeha hiditra sampana izany, andeha hiditra mpiandry andeha hanao mpitandra, tsy izany ry havana. Tsy mbola izay aloha no atao hoe fanoloran-tena, fa ianao manokana, ianao sy ny tompo ao amin'ny toerana mangina, ao anaty fitokanam-bavaka dia manolo-tena, eny manavao ny fanoloranao ny tenanao ho an'Andriamanitra. Ary izay ry havana no mba tiako hisindrina amintsika hoe andao re mba hiaina izany tenin'Andriamanitra izany, fa miteny aminao fa misy fahavalo mandositra miala ho azy ao amin'ny fiainanao ao. Ry havana malala, ilay fanoloran-tena ho fanatitra ao an'Andriamanitra tsy resaka vita eo am-bava fotsiny ihany hoe izaho efa nanolo tena an' Jesosy, nanolo tena ho an'i Jesosy nefa eny am-bara foana isaky ny alahady, tezitra foana isaky ny tsy mifanaraka amin'izay tiako ny ambarany sitrapon'Andriamanitra, tsy miaina amin'ny fitiavana ny mpiarabe lamiko, fa ny tena dia ho an'i Jesosy efa tena vita fanatitra ho an'Andriamanitra. Tsy misy mihetsika ny vatantenany raha vao tsy misy hidiran Jesosy ny zavatra rehetra atao. Tsy misy mihetsika ny vatantenany raha vao tsy misy hidiran Jesosy ny zavatra rehetra atao. Na inona io, ary dia tsy rototra intsony amin'ny rehaka izao tontolo izao. Raha amin'izao maraina izao ary no mipetraka amintsika tsirairay avy ny fanontaniana hoe ianao io ve efa an'i Jesosy? Mino fa samy amaly isika rehetra tsy hakanavaka hoe efa an'i Jesosy ka, efa n'Andriamanitra mihitsy dia hoy indray ny fanontaniana mipetraka hoe efa fantatr'Andriamanitra ary ve ianao fa hoy manko ny teniny hoe fantatro ny ondriko dia fantatro ny tena hay marina. Ka andrao ry mpiainy malala isany isika fotsiny no mihevitra hoe efa an'i Jesosy nefa Andriamanitra ary tsy mahafantatra antsika akory. Ndrao isika fotsiny no mihevitra hoe izao efa nanolo tena an' Jesosy, nefa efa natao fanatitra ho an'i Jesosy ny tena, nefa ny anarantsika raha tsy ao anatin'ny listin'ny mponimbalanitra akory. Ry mpiainy malala isany, samia ary isika mandinika ny tenantsika hoe efa tena vita fanatitra tokoa ve ny tenako an'Andriamanitra, ka tsy manao na inona aho raha tsy ho an'i Jesosy. Ary efa vonona ny ampandroso ny fanjakan'Andriamanitra na inona takina amiko tokoa ve aho. Fa raha tanteraka izany dia hoy Jesosy hoe fantako ny ondriko ary fantany izaho ka dia homba azy aho. Ry zanak'iZiona malala, satria efa samy nataontsika fanatitra ho an'Andriamanitra ny tenantsika mba manao ahoana kosa ary ilay fanatitra fanavaozantsika ny fanoloran-tenantsika
isaky ny alahady. Manao ahoana ny adidy masina no vaditsika tamin'i Jesosy ho fampandrosoana ny fanjakany. Tadidio tsy ho an'ny mpitandrina izy ireny, tsy ho an'ny FPMM-Ziona izy ireny, fa ho an'i Jesosy. Anisan'ny fanoloran-tenanao ho fanatitra velona masina kasitrahan'Andriamanitra. Ary dia manontany anao Andriamanitra androany hoe efa vitanao ve ny anjara fanatitrao. Aleluia. Amen. Ivavaka tsika riavana. Sotrabetsaka Jesosy ny amin'ny fananarana nataonao taminay. Sotrabetsaka ny fampatsiahivanao anay fa izay zao ny tsy mikioka zany famonjena zany raha tsy natolotrao aloha ny fanatitra velona tokoa ny tenanao. Ary dia nomboana teo amin'ny hazo fijaliana. Mitaky anay ianao Jesosy, mba omboanay ny mahoazay anay, omboanay ny maha-olombelona anay fa fanahinao no tiany toetra ato anatinay. Tsy efanay zany fa ny tianay tanteraka dia zao, ianao misy niditra ato anatinay, anjaka ato anatinay, mba ho feno fahatsarana ny fiainanay, ka teo fanatitra velona, masina ary akasitrahanao izay itomponay sy mpanjakanay. Misaotra betsaka re Jesosy, misaotra ny amin'ny teninao androany, fa misy saintsainanay amin'izao fanarahana anao zao i kristianina, ka vita ve ny adidinay amin'ny fanatitra tolotray ampelantananao, ny tena anay, ny amin'ny fiainanay ray manontolo, izay rehetra nomenao anay atolotra eo ho fanatitra eo ampelantananao. Sotra Jesosy eo. Ny fahasoavanao ry Andriamanitra ray, ny fitiavanao ry Jesosy Kristy tomponay, ny firaisana fanay masina re, ho any reto vahoakanao tsirairay aby, ka fanay hanolotra ny tenanay io fanatitra eo anatrianao, hanolotra ny ankonanay io fanatitra eo anatrianao, hanolotra ny fanananay rehetra mba entina ho fanatitra akasitrahanao. Sotra Jesosy eo. Aleluia. Amen.